Son Excellence Monseigneur Jean-Claude Randrianarso, secrétaire général ny fivondronam-ben'ny évêque, no ampiseho sy hanazava amintsika an'izay logo na devise zay. Ny teny faneva dia hoe semeur de paix et d'espérance. Ny paparay masina. Madagasikara asehon'ny ravinala sy ny baobaba, zava-maniry mampiavaka azy. Tany honenan'ireo mpianatra misionera, ireo vavolombelon'ny finoanan'i Jesosy Kristy hatramin'ny fahafoizana ny aina. Niseho ny ariary tamin'ny fiainan'ireo olo-masina sy olo-tsambatra, niavaka hita eo amin'ny logo. Vangin'ny Papa François, mpamafy fiadanana sy fanantenana. Fiadanana sy fanantenana, vato fehizoro ahatonga ny malagasy ho mpanangana firenena miorina amin'ny fampivoarana tena izy sy fandrosoana ara-panahy sy ara-tsosialy. Dia efa eny-pelantanantsika eny ny sary. Hitantsika ao anatin'izany sary ny Papa François izay amangatsika Madagasikara. Dia eo anivon'ny Madagasikara misy an'ireo sarin'ny olo-masina sy olo-tsambatra 5, ny olo-masina mon père Jacques Berthieu no eo afovoany. Misy an'ireo zavaboary anankiroa dia ny ravinala sy ny baobaba izay mampiavaka antsika. Ary ny tontolo sy ny abakabaka ary ny ranomasina izay maitso manodidina azy. Eo ihany koa ny sainam-pirenenan'ny Vatican sy ny sainam-pirenenan'ny Madagasikara. Satria ny Papa dia filohamam-pirenenan'ny Vatican sady filohan'ny Eglizy Katolika maneran-tany. Ka misy teboka 7 no hanazavako an'io logo io. Ny teboka voalohany dia Madagasikara sy ireo olo-masina ary olo-tsambatra. Vavolombelon'ny finoanan'i Jesosy Kristy ka nahafony ainy ary nasandratry ny Eglizy eo anivon'ny laharan'ny olo-tsambatra sy ny olo-masina izay modely ho antsika. Ny faharoa dia ny ranomasina tasantsika eny amin'ny faran'io sary io, manambara ny zavaboarin'Andriamanitra. Eo ihany koa ireo tontolo iainana. Fantatsika fa ny paparay masina nanoratra taratasy lehibe atao hoe Laudato Si, na oderainy ry tompo, mikasika ny tontolo iainana. Dia nala ny baobaba mampiavaka antsika malagasy. Ary ny ranomasina manambara fa nosy isika, nosy izay hodidin'ny ranomasina. Ny teboka fahatenany ny abakabaka manambara ny lanitra izay honenan'Andriamanitra ary manazava amintsika fa mitodika amintsika ny fitiavan'Andriamanitra amin'izao famangin'ny ray masina izao. Ny loko dia misy loko karazany 4. Ao ny maitso, ny tontolo iainana manambara ny fanantenana. Ao ny fotsy manambara ny fahadiovana sy ny hazavana, dia ao ireo olon'ny tsambatra. Ny loko mena dia manambara ny fitiavana, martiry ny finoana, ireo olo-masina ireo sy olo-tsambatra. Ary ny loko mavo dia lokon'ny masoandro, manambara ny fety sy ny hafaliana. Dia ny teboka fahadimy dia ny hafalian'ny Papa François mitsodrano antsika sahady. Hafalian'ny mpivahiny zany, hafalian'ny vaovao mahafaly araky ny taratasy.
Ny teboka fahaenina dia ny sainam-pirenena rotonta dia ny an'ny Vatikanina sy Madagasikara. Tsy hoe mamangy ny kristianina katolika fotsiny ny Papa François raha mamangy antsika, fa mamangy ny vahoaka malagasy manontolo mihitsy izy. Izay no ambaran'ireo sainan'ny firenena anankiroa ireo. Ary ny teboka farany, mpamafy fiadanana sy fanantenana. Azo lazaina fa ireo no antoka antonga antsika malagasy ho mpanangana fiarahamonina sy nena. Miorina amin'ny fampivoarana tena izy, mandala ny zoma olona sy ny tontolo nomen'Andriamanitra antsika. Ary izao famangin'ny Papa Ray Masina izao mba hitondra fandrosoana marina ara-panahy sy ara-tsosialy ho antsika menakavy. Mankasitraka tomboko lahy, mankatelina tomboko vavy.